Ya, efetra mozika moa dia etsika anankiray a maripaka lanonana maripaka sitrana ho anareo mpanakanto miendrika artista zany a tamin'ny taona 1970 iny. Ny etsika moa dia ho atao amin'ny fahatelon'ny volana febroary avy izao a ny CCI Vato, dia anasana anareo mpanakanto rehetra voasafidy ny mpiaino ny RDG a ao anatin'ny RDG mozika amin'ity andiany fahatelo ambin'ny folo ity. Ny fanasana dia atokana ho an'ny mpanakanto mazava ho azy a, ho an'ny tontolon'ny kolontsaina ny mpanao gazety a, dia hotanterahana amin'ny fotoana io a raha andeha amin'ny fahitalavitra ny afitsininy a ny 4 février. Ny fandraisana anjara efa nanomboka tamin'ny faharoa amin'ny volana janoary a, ny safidianana anareo mpanakanto mendrika anisan'ny mendrika safidinareo a ho anisan'ny mpanakanto isaky ny karazana sitajana mozika, na ihany koa ny artiste de l'année a, eo ihany koa spectacle de l'année a. Misy sokajy 20 eo a no safidianan'ny olona zany a maritana izay ataoko hoe mandrisy ao anatin'izay ny tombony moa zany. Efa nenay zany efa raisinay tombony sady moa zany ny afahana nytafiditra anatin'ireo voasafidy farany ireo, satria azo lazaina fa famaranany io, satria maro de maro moa zany ny hira tsara ohatra nandritra ny taona fa ireo a no voasafidy anisan'ny tsara ao anatin'ny tsara, de mbola isy mbola isongadina ndray zany a. De voalohany mizatra ho azy moa zany de maripakasitrahana zany tena marina, maripakasitrahana zay tsikfizy a, maripakasitrahana zany a tolotra ho anareo artista 20 a miendrika indrindra nandritriny ny taona iny. Ny RDG mozika efa mipetraka izay fanontania izay mantsy tamin'ny heritaona. Ny RDG mozika zany a hira rehetrarehetra mandeha nandritry ny taona ray manontolo zany hoe nanomboka tamin'ny volana janoary 7 hatra amin'ny 13 décembre, dia anisan'ireo hira ireo zany no hozaraina sokajy. Misy ny fanontaniana tamin'ny heritaona hoe manahoana kosa ny hira jazz tamin'ny heritaona atao tamin'ny conférence de presse tsika farany. Porofo zao nanatitra hira daholo ireo mpanao jazz sy mozika milamina, dia misy sokajiny nisokatra zao tamin'ity. De ohatr'izay ihany koa nifaliko an'ilay kalo fahiny, raha ohatra ka maromaro moa zany manao kalo fahiny ohatra ka hoe anisan'ny tsara mazava ho azy, dia azo eritreretina ny ianoany amin'ny heritaona ohatra nisy izy sokajy zay. Ny tanjona zany dia hoe ny mozika inona avy ny tamin'iny taona iny a, dia miendrika ho azy ve ny azo le amboara satria